Andriamatoa Filohan'ny Fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara sy Ramatoa vadiny. Andriamatoa Filohan'ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana. Andriamatoa Praiminisitra Lehiben'ny Governemanta sy ianareo Minisitra mpikambana amin'ny Governemanta. Andriamatoa isany Filoha Lefitry ny Antenimierampirenena avy ato amin'ny faritanin'i Toliara sy Fianarantsoa sy ianareo Honorable rahalahy sy anabavy isany. Ianareo tompon'andraiki-panjakana rehetra tsy misy anilihana tsy misy anavahana. Ry vahoakan'Ambovombe Androy, hoy fagnoharako zay manao tihoeke, Roboke ty hatea. Averintika ndraiky, roboke ty hatea. Hamamy ty salama, salama nareo ry aba, salama nareo ry ene. Misaotsa Nagnahary nagnome fotoagna androany tafahaogna eto tika. Izay ty ametrahagne fisaoragna Nagnahary voalohany indrindra satria andro raiky ho soratagna amin'ny tantaran'i Ambovombe Androy sy tantaran'i Madagasikara ny andro anio izay mampisy ny filongoa eo amin'ny filohan'ny Fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara sy Zokibe Hariza Misely sy zaho Mila Vonjy samy anareo Ambovombey izay ty saorantika Nagnahary naho nahatoly io andro androany izao. Misaotra anareo koa, nareo longo avy lavitsy, avy Maeva, Tony Manitsy, eto amin'ny renivohi-paritsy Androy. Misaotra anareo zahay satria noho ty fitiavanareo anay, Ty nampidodododo anareo vory eto magnotrogne magnomey voninahitse zao filongoa tanterahigny eto zao. Ka tsy ho voavale ay zay fa hatao ay tahaka ny vato nately mamba ateligny tsimbaloha aloha tsy miova tarehy fa Andriamanitra Andriananahary no hamaly soa anareo isan-tokonam-baravarana. Mitodika ama'areo raho, ry vahoake nampivombe Androy. Izao ty ambarako antika. Ty hafako toy tsy ho ahy Ambovombey avao fa ho an'ny zanak'Androy, ho an'ny terak'i Androy na eto Madagasikara na ivelan'i Madagasikara. Zao ty ambarako, hafa ty azo. Hafa ty anareo. Hafa ty ahy, hafa ty anay. Ahy zaho mila vonjy, azo ihe zanak'Androy naho terak'i Androy ty Kolonely Mickaël Randrianirina, Filohan'ny Fanavalaozan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Zay sa tsy zay? Ataovy ambony aby fita'areo hagnamarigna an'izay. Misaotse ry Ambovombe manontolo. Tsy ahy ty ry Mara, tsy ahy ty volomboasary fa anay maro Tompo fa ty ahy ny Filohan'ny Fanavaozan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Hit, hit. Koa hamafesiko eto, na aiza na aiza misy zanak'i Androy, na aiza na aiza misy terak'i Androy, ihafako zay manahake vary dime vente na vily vozon-kena kely avao fa mitily ankato agne. Zay sa tsy zay? Mitodika aminao manokana aho Andriamatoa Filohan'ny Fanavaozan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Ingo iroahintika, ingo iroenentika, tsy aziko ama'o fa midada rehefa tanà'o toy. Intoy tanàgney hasoavo ataovy amy ty hahasoa aze, i hafay le no'e nampipetapetake raha eto, metsaky hiana'e fa atavo ty hampamirapiratse ty tanà i Ambovombe tanàntika itoy. Ary hoy ny voalazan'ny Soratra Masina aminao, araka voalazan'ny bokin'i Joba, toko faha-22, andininy faha-28, manao hoe, Raha misy kasainao hatao, dia hotanterahina aminao, ary hampamirapiratra aminao ny mazava amin'ny lalana. Mampahavazoho anareo raho ry Ambovombe, fa ela ty niotrogna'areo ahy naho niotrognako anareo. Izaho mila vonje, lahy sarogna, mpiamby davenoke, vitike mpitimpo raho ry Aba, mamory naho mandraoka anareo andavanandro. Mampahavazoho anareo raho fa milamigne foty manjelanjelatse ny filongoa misy amin'izaho mila vonjy miaraka amin'ny filohan'ny fanavaozana Repoblika Kolonely Mikaely Miaraka amin'i Zoky be Henri Jean Michel. Dika izay Ambovombey mbô nisy sahy aze. Te iena ho avy herone zay. Le hoe raho eto. Trea ho raho ty pinay. Avy ty linigne ry Ambombe. Hianao no korintsam-bolamena Nirina Andriamatoa Randrianirina Mickaël. Mitso-drano anao. Tsara antitra aza marofy ho kiady ny vahoaka mahita zay hevitra hahasoa hiadana ny vahoaka malagasy. Tsy ho voafitaky ny olona teo itokisana anie ianao ary tsy ho vasoko ny fanaratsian'ireo mpialona. Tsy haratra ny an-tanan'ny hafa ary tsy ho voa ny an-tanan'ny tena. Hierem-basy aman-defona. Hahatana ny efa vinory ary tsy hampihahaka ny efa mikambana manahaka an'izao. Andriamatoa Filohan'ny Fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara. Longo oraho, ndreo ao toerako vepanisety izao. Naho hiantafike rehe, tsy votsorako rery rehe f'andamosy oraho. I mila vonjy tsy manahako jalahy valolahy tembo mitentegna avy tafiky mahery ankatakena avao. Zay sa tsy zay? 2026 2026 Atavo mafy soirée agny. Farany raha naheno. Ny resaky ny filoha hajaina teo aloha ray aman-dreny Marc Ravalomanana raho de taitsy tao Betroka raho no naheno azy. De zao ty nataoke tamizay. Nandefa hafatsy reke tamy fitondrana fanavaozana. De hoy reke, tsy misangisangy raho reke fa rehefa tsy mifanaraka de aleo misaraka. Zay ty hafatsy natao. Nitaitse raho. Akory soa raho ty tsara irondriagney. Le hoe zaho mila vonjy koa androany. Zaho ka ty hafako ama'areo fitondrana fanavaozana. Aleo miaraka de avy eo mifanaraka. I afaky miboake, zahay afaky miditsy. Zay, zay ry Ambovombey fa mbô meke ty filohan'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara mbe hagnenjeke ireo plany mbe handeha andafy agny naho fandroany avao ka izao. Ndre te magnavelo reke naho avy eo. Ity ka eto tsy miala. Ho avy eo ty Daddy Love, ho avy eo ty Stephanie, le mangararaka atignana avao etoa tika hagnamafesantika filongoagney. Ka ampy zay.